Amin'izao fotoana izao zany tsara monina i vadikelin'i Fanirisoa zany, rain-janak'i Fanirisoa zany a, i Tsaramonina no nirahan'i Fanirisoa hanome ordre handeha hisambotra ny ankizy Gen Z amin'izao fotoana izao. Dia nanome vola, mandeha mizara vola zany i Siteny a, amin'ny ireo universitaire Asedu a Mada mba higafy ny tolona ny atao rapitso. Dia niampy 400 isa ny miaramila Rusiana zany amin'izao. Izany hoe tsy matoky ny tafika malagasy intsony zany a. ny fitondrana ny fitondrana fahavoazana amin'izao fotoana izao ka mila mihetsika nareo nareo tafika nareo gendarme nareo polisy a nareo inona ity izy ny tafika miaramila ny tafika malagasy rehetra ny manam-pahefana rehetra ny Ny général sy ny sy ireo za sy ireo inona ity izy manamboninahitra rehetra rehetra zany. Ny zavatra misy an de tsy arakaraka ny nitakian'i Dora anazy taty andafy ny zavatra misy ankehitriny an, Dora mihitsy zany no mandidy sy manapaka ny fiainan'i Madagasikara, miseho mafy be zany an ikala Faniry Tay iny an ao Madagasikara ao. Araka ny vaovao anonyme azoko androany moa zany an dia lasa aty à France aty zany izy sy ny sakaizany a, izy sy José. Henoy kely tsika koa aloha raha an'ilay izy. Dénonce la mauvaise gouvernance et surtout l'imminence invasion de la mafia russe à Madagascar parce qu'ils sont en train de préparer une loi pour permettre d'octroyer des permis miniers à des étrangers chose qui ne devrait jamais, mais jamais, mais jamais exister à Madagascar parce que les Russes en veulent aux ressources minières de Madagascar. Donc là, je vous dis, si vous pensez que l'Ukraine était en danger, là maintenant Madagascar aussi est en danger avec ses, ses dirigeants au pouvoir. Dénonce la mauvaise gouvernance et surtout Jereo fa ao ambadiky ny an'io. Jereo fa ato anatin'ity io, io ambanin'io casque io. Et il faut mettre à, à même endroit. Io Fanirisoa io tsy manana nationalité hafa aloha hatreto. Eny ankia Danette a. Tena reto zany a, pire noho ny Rajoelina zany reto e, zay ny azoko ilazana anareo. Na fe, faly nareo na tezitra hitenenako an'izany a, tena hoe pire, pire, nareo mahay an'izany hoe pire zany? Pire noho ny Rajoelina, fitondrana ny Rajoelina reto. Aleoko indray ara ny fitondrana ny Rajoelina na tezitra nareo na faly. Satria tena hoe izy nitaky hoe aiza ny liberté d'expression. Aiza ny filaharana andalambe a, zay droit absolu. De ikala faniry tay mihitsy zao a no manome ordre an'ny rain-janany a tsara monina. Hitanareo amin'izany le teknika ao amin'io Madagasikara io. Ity ataoko ohatr'izao fa satria ity a olona efa avy nilely anah rain-janako. Ity ataoko minitra zao satria ity olona leleko a, ity renin-janako, ity nomeko vody a, de ity ataoko eo a, efa commenter efa ela be le zavatra fa zahay manipuler. Za direct miteny an'izany, n'iza n'iza hiteneno fanehoanao hevitra mihitsy ny arany de efa zao, moi je m'en fous, tsisy rarahian'ny taiko an'ze teninao sy jugement nao any, fa tsy enao rery ny olona miheno anah ato, mazava aminao zay, de toute façon raha tratrako ireny olona ireny de efa bloqueko. Ça ne sert à rien. Qu'est-ce que c'est que ça C'est toi dans 30 ans Mais pourquoi tu me fais ça Bisous Rija. Aza miteniteny anivo a. Merci Rija, merci Rija. Ah, zao a. Ampihainoantsika an'i Poutine aloha ity teniny ity. Eo ianao ry monsieur Poutine miteny an'ity miteny an'ity olona nanaiky anao ity hoe hoe ohatry ny ahoana ny fomba manifester taty andafy taty contre anao tamin'izy mbola tsy au pouvoir. I madame Fanirisoa Ernaivo ministre de la justice. Ampihainoana anao ity monsieur Poutine, Poutine, Vladimir Poutine, ampihainoana anao ity. Mauvaise gouvernance et surtout l'imminence invasion de la mafia russe à Madagascar parce qu'ils sont en train de préparer une loi pour permettre d'octroyer des permis miniers à des étrangers, chose qui ne devrait jamais, mais jamais, mais jamais Parce que moi, tu, tu exister es à sur le Madagascar truc là. parce que les Russes en veulent aux ressources minières de Madagascar. Donc là, je vous dis, si vous pensez que l'Ukraine était en danger, là maintenant Madagascar aussi est en danger avec ses, ses dirigeants au pouvoir. Que je dénonce la mauvaise gouvernance et surtout l'imminence invasion de la mafia russe à Madagascar parce qu'ils sont en train de préparer une loi pour permettre d'octroyer des permis miniers à des étrangers, chose qui ne devrait jamais, mais jamais, mais jamais exister à Madagascar parce que les Russes en veulent aux ressources minières de Madagascar. Donc là, je vous dis, si vous pensez que l'Ukraine était en danger, là maintenant Madagascar aussi est en danger avec ses, ses dirigeants au pouvoir. Et là maintenant Madagascar aussi est au danger avec le gens au pouvoir de tena zany sy Michael Poulet. Ity vidéo ity a tamin'izy mbola tsy ministre de la justice a taty a France taty a mikapokapoka vavatay mantsina anazy io. Raha eto a France eto efa nidivulguena ny adresiko a efa any adresiko avira mafy be. Miandry a. Passeport diplomatique nandehanany taty raha aty izy a. Miandry anazy tsy io passeport diplomatique ako. Fa izy raha te hanatona anahy aty hoe zao zao be vava diffamation viens je t'attends chez moi. Zay ny vavankala makorelina iny a. Ray zay. Mbola alefako aminareo. Nareo malagasy ve? Rahoviana nareo manaiky atao an'izao foana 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 foana. Na raikitra ny tolona rapitso na tsy raikitra ny tolona rapitso hoe anao marche pacifique ny ankizy. Rahoviana nareo nanaiky zavatra ohatran'izao. Ao zao misy rangahy ao a. Manam-pahaizana be le rangahy. Tena hoe henoy tsara ny zavatra teneniny ato a. C'est incroyable. Mi-charge le vidéo fa ampisehovako anareo zay zavatra zay. Vavan'olona ohatran'izao. Aiza moa nareo tsy vovonoin'ny olona. Saika nalahelo ihany aho nahita an'ireo polisy nitotan'ny olona moellon. Mampiteniteny hoe tsara ho azy zay. Tena marina e! Mbola azo anareo rehetra izany, hozoniko mihitsy. Miaramila, polisy, gendarme, rehefa tsy faly tongava eto dia sambory aho. Fa mbola ho hitanareo izany, mbola telo iny ny tratra. Fa raha tratran'ny olona nareo, na fatinareo alemy na raha tsia. Za tsy te halala zany, sambory aho Ramantsa, sady tsy tsy afaka asiana vehivavy any SFA. Aiza moa nareo tsy vovonoin'ny olona. Saika nalahelo ihany aho nahita an'ireo polisy nitotan'ny olona moyen. Hitanao, hitanareo izany vavana makorelina izany e? Avia hozy izy sambory raha ohatry na masahy hozy izy tamin'izy nanao propagande tamin'ny 2018 iny. Iny vidéo iny tamin'ity tamin'ity taona ity an vao tena hitako. Fa zao an, anjaranareo polisy mandinga sy mieritreritra an'izay zavatra any satria efa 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 commenté an hoe i Tsaramoana natao a ho directeur eo. Donc anjaranareo sisa mandinga sy mieritreritra hoe ahoana moa Gen Z nampiakatra anareo menaka avy teo a, de ahoana Gen Z nandeha ho samborinareo. Henonareo tsara ny vavany teo a, samy naheno ny vavany teo. Tsara ho anareo hozy izy. Mbola aiza nahazo anareo police gendarme reo hozy izy. Hozoniko mihitsy hozy izy zany. Hozoniny mihitsy zany. Sambory hono izy raha masahy. Samborina ianao raha masahy nefa ianao rehefa mitsoaka aty a France sahady. Naninona ianao nitsoaka taty koa nanao asile politique raha ohatra ka hoe tena mafy be zany tena ry Dora. Miseho mafy be tay amin'ny namany a. Fa mbola ho tratran'ny mpatsara tsy mivavy iny. Jerenareo tsara eo. Aza mitsoaka fotsiny hoa, zay ihany. Aza mitsoaka, aza mitsoaka. Zay ihany. J'ai accumulé les dettes et j'ai jamais réussi à sortir la tête hors de l'eau. Ho lazaiko aminareo momba an'ity rangahy ity an, io garde de corps ny i Eliza vadin'i PRRM. Io rangahy io an manera, manera olona. Ho lazaiko anareo eo rahampitso amin'ny vidéo. I Eliza vadin'i PRRR mihitsy no maniraka anazy. Ho lazaiko aminareo eo. Io, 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 io rangahy io. Be dia be ny abus de pouvoir ataondreo an. Be dia be ny zavatra tsy mandeha amin'izay laoniny ataondreo. Normalement reo a, nanongam-panjakana dia manomana élection 2028. Mandeha amin'ny lalana mahitsy. Ohatran'izany ny olona natao atao ministre hozy José José Noël. Zay José tena tsy nalala matoa zany ny révolte ohatran'izao satria zay tena manipuler a. Reny reny vocal efa navoakany i Raissa rehetra rehetra ireny. Efa manipuler ny mpitolona taty. Fa ireo mpitolona sasany niaraka anazy moa mbola misolelaka vody anazy satria mety mbola ho any Madagasikara, mbola matahotra dia tsy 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 afaka manao n'inona fa mbola misolelaka vody aminazy. Je suis l'inspecteur principal Benoît Berthaud. Zay aty milahatra lasantsy efa ho adiny firy ny jiro tapaka lava fil ny jirama aty aminay may pory daholo tsisy mitady vahaolana fa laozan'ny zalahy mizara vola etsy sy eroa zay mihitsy ndry mamy tiana Zao vao henoko zao mihitsiny io a! Io siteny io ataovy manina manina io siteny io raha tratranareo. Aza manisy indra foza mihitsy amin'ity fa olona docker tao a! Docker tao amin'ny alina tao iny no nanao bizibizina volamena dia iny dia ohatr'izay koa ilay Dayako Faly mpanao mpandafindafy téléphone. Docker tao atao madinika tao iny. Ka inona moa ndra raha iny taiko an'izany ry le manambina harena andy ity? Na naongana izy na tsy naongana? Nga za mihinan'ny nemaniko amin'izao? Sa tena aiza mipetraka tsisy hava-tena any Madagasikara zany raha ohatra ka mipetraka aty avelany tena? Enga anie ny hava-tena hihinan'ny nemaniny any daholo raha izany, miala tsiny a! Tony olona pondro tay daholo mihitsy ny tony olona tony aleo mandeha tay ihany fa tsy ilaiko akory. Zao le fotoana afaka hitenenana ratsy a. Efa officiel iny miala pory iny a. De aleo iny tonga de ampiasaina de zao zay aty andafy aty zay tsy miraharaha an'izay opa sy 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 ny zany on s'en fout. Nenah mihaino anah tsara tsy mihaino anah tsara mi juger anah mi juger anah zay mi juger anah satria miteny ratsy aminareo a fahotana noho ny mangalatra ny volamena anareo a. sy mampiana-nemanina anareo ohatran'izao amin'ny maty jiro lava sy tapaka rano lava zao milahatra essence koa. Merci ki Miary Kelly malala. Alefaso mihitsy ny partageo any mihitsy no hitan'olona rehetra rehetra fa tsisy miala eto. Dao indray aloha tsika heno vavana makorelina anankiray indray. Sa mbola ampihainoiko anareo ilay vavana makorelina anankiray. Aleo aloha ampihainoina anareo ihany ity vavana makorelina ity. Aiza moa nareo tsy vovonoin'ny olona? Saika nalahelo ihany aho nahita an'ireo polisy nitotan'ny olona moellon. Mampiteniteny hoe tsara ho azy izay. Tena marina e! Mbola hahazo anareo rehetra izany, hozoniko mihitsy. Sy ny miaramila, polisy, gendarme. Rehefa tsy faly tongava eto, eto ambony aho. Henonareo tsara izay ry polisy gendarme a! Dia aza samborina eo ange io e! Nareo mihitsy no efa voavetavetaina hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Première dame sy ny olona mpiara-miasa aminy no miandraikitra an'ireo prise en charge an'ireo marary tsy mila evasanina maika ireo. Io Ambohimalaza io misy olona mitaraina ato amina ato. Araka ny tenin'i Madame le Ministre tamin'ny interview omaly dia hoe hoe efa mahazo prise en charge izahay nefa izahay izao mbola tsy misitraka izany. Iza no tena mandainga ao anatin'ilay raharaha? Satria madama minisitry ny fitsarana niteny hoe efa misy prise en charge amin'izao. Omaly mihitsy izy niteny an'izay a! Dia androany izay nahazo valiny, tsy hiteny za hoe avy aiza ilay valiny fa androany zay nahazo valiny hoe hanamarinana an'izay dia ndana manantona ny madama minisitra nareo. Izay ny valinteny azontsika atao e! Ohatran'izay ny hoe hoe ndana hozy ilay olona Manantona an'i Madame Fanirisoa nareo a, dia izy anontaniana mahakasika ny déclaration nataony. Olona avy ao amin'ny fitondrana ao no miteny an'izay. Iza izany no mandainga? Iza izany no tsy mahafantatra ny asan'iza? Dia inona no tena tokony atao amin'ilay izy? Satria araka ilay efa nazavaina teo hoe alefa maka ary dia alefa maka ary dia alefa maka ary. Dia avy eo nefa ilay olona marary tsy jerena. Ny Madame Ministre omaly niteny hoe. Efa misy fandraisana an-tanana an'ireo marary. Diso izany zavatra izany satria na tena tena sahanay no miteny hoe na ariary ary aloha hatreto tsisy izany. Latsinainy alohan'ny handraisan'ny ramatoa minisitra ny toerany maha minisitra azy dia efa nolazainy izahay fa tsy ny marina amin'io tsy ho Hitanareo ny Ambohimalaza amin'izao fotoana izao an! Dia ahilikilika. Nisy olona vao nitaraina taty aminà fa anisan'ny victime tao ny vadiny ary mbola marary hatramin'izao. Le rangahy tsy afaka miasa. Fiveloman'le olona lasa tsy zarizary. Ikala bilodozera makorelina nefa taty andafy taty mitabataba sy manao ohatran'izao ataoko izao fa hoe Andao atao an'izao, zao atao an'izao, mahavita mihitsy mandefa lien aty aminà aty hoe mangata-bola, de mizara an'le lien za. Tsy hitandreo Ambohimalaza reo le le vola, fa lazaina fa nangalana avocat. Io mbola hatramin'izao io tonga eo an-toerana izy a, reny ny zavatra mbola asetriny an'le famille Ambohimalaza victime sy manana havana victime. Dia olona ohatran'izany an, ny ndeha hitantana firenena, hieritreritra fa ndeha hitantana firenena hilatsaka hofidiana amin'ny 2028. Olona fatin'olona mpandainga sady tia vola mpivarotra tanindrazana ohatran'izany. Satria iny resaka Ambohimalaza iny an, maheno ve nareo sa tsy maheno? Asianareo coeur hoa le izy, alefaso le coeur fa misy mi-signal le izy. Efa teniko anareo foana ange zany zavatra zany e. Alefaso ny coeur anareo na mi-commentaire na mi-reagir coeur anareo. Fa mi-signal zareo mba tsy hahenonareo an'le izy. Izany ny zavatra miseho a amin'ny resaka Ambohimalaza. Natao fanararaotana an'Ambohimalaza hakana pouvoir. Nataony fi nataony Faniry Tay fanararaotana dia nataony Siteny fanararaotana nataony Daya fanararaotana ny Ambohimalaza mba ahafahan'ny olona mankahala kokoa an'i Rajoelina satria hoe Rajoelina efa tsy tian'olona dia atao kokoa mba ho halan'i Rajoe ho halan'olona Rajoelina hi andehanan-dRareo au pouvoir amin'izay hanaovany an'io amin'ny asa ratsiny io amin'izay a angalana vola ny oligarque ahafahan'ny oligarque manondrana volamena tsisy fepetra tsy hiteny afa-tsy volamena ny harenantsika ao misy rangahy ao mitatatata fa manana baril firy tsika amin'ny resaka pétrole ary ozy izy nataony tsara hoe raha amidy le baril ny vahoaka million 30 millions dia tokony manana 20 millions d'ariary avy isatoka isak'olona isak'olona zany hoe ny zaza vao teraka androany zany manana 20 millions d'ariary olona manam-pahaizana ohatran'izany a Tsy hitan'ny olona eo amin'ny fitondrana mihitsy satria andeha hanasoa ny vahoaka malagasy. Fa le olona fatin'alika ohatran'itony, mpanongam-panjakana ohatran'itony a, andeha hanangon-karena, hivarotra ny harenantsika amin'ny karana oligarque, hanaovana antsika mahantra velona ohatr'izao, any ka raha ohatra mbola hitady place indray le olona any aoriana, Dia reo olona reo vahoaka malagasy mahantra reo ihany no hotambazana vola kely a, satria noana vola, mosary vola, tsy manam-bola, tsy manana asa nampahatraina, dia ireo ihany no natao fitaovana hangalana le pouvoir manaraka. Dia ohatr'izay hatrany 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 hatrany. Dia raoviana izany zavatra izany a, vao hifarana, raoviana izany zavatra izany a, vao hifarana. Manontany anareo aho, raoviana izany zavatra izany hifarana. Mangony fotsiny ny manipulation nataon'i Kala Faniry tsy vanona io anay taty a. Za moa zany e, n'inon'inona zany tenenin'i Rossy Rasta, n'inon'inona hoe mody maka sary de mpinamana n'inon'inona, non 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 non, za zany, za tsy mividy billet anako 1297 euros io raha tsy raha tsy ny namana atao zay sisa. Ao anaty biraoany izy miantso anah io, ao anaty biraoany. Io za io, manao cam zay sisa. Io, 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 io. Ao anaty biraoany io. Io za ito ambony ito, io, io. Eto amin'ity canapé-ko ity aho mipetraka nangatsiaka tamin'io mijery télé. Io. Ny appel efa niteneniko anareo ny appel. Isan'andro isan'andro io miantso anah. Zao ny zavatra lazaiko anareo malagasy. Mody io an. Mody mafy io satria au pouvoir. Fa olona rain-tetaka be farany rain-tetaka io. Tadidinareo Rajoelina le le nisy nisy nanely tsaho hoe andeha haka anazy hanao sarika am-pandriana aty. Isan'andro isan'andro vao maraina amin'ny masoandron'Andriamanitra dia izany antsoiny io. Dia mitaritaraina aty io. Hay ny anahy zanako ateriko mihitsy fa sao dia izao, za efa niantso polisy dia izao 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 izao. Izany ny ain-tena. Miray ny tetaka io fa izy au pouvoir io fotsiny manao ohatran'izany. Za zao tsy azo tena atao an'izany satria za protégé. Sady tongava koa aty, tongava aty Ramasa. Aty mifampitady, tongava aty. Aty nge tena zao e, zay ny vaovao azoko teo fa tongava eto, efa any ny momba anah rehetra. Andray tsy matahotra zany a, avia aty. Teneno andra, teneno anah zany le compte fake mpanaraka anah ato. Ato manko misy olona, misy mpikarama an'adiny fotsiny ato manaraka anah. Un nouvel épisode inédit de Flashback, tout de suite sur TF1. Chacun la sienne, chacun son style. Votre fiction avec My Variation, toujours recommandée par les dentistes. En pharmacie et sur myvariation.fr. Io le izy io, milaza milaza anao an. Notre traiteur intraitable. Parfaitement intraitable. Milaza anao ampamoaka ny fitondrana io. Milaza anao ampamoaka ny fitondrana. Fanavaozana rehefa tsy averina ho ministre. Donc a milaza hanao ampamoaka ny fitondrana rehefa tsy averina ministre. Inona le ampamoaka? Zay ny fanontaniako, zay ny fanontaniako mbola apetrako foana hatramin'izao. Inona le ampamoaka? Inona ilay ampamoaka? Chantage manko izany. Chantage be izany zavatra izany. Inona le izy? Maninona ireo vahoaka malagasy tsy mametraka fanontaniana hoe inona ilay ampamoaka? Inona? Misy zavatra grave be nge izany ao e. Ny fahalalako an'ilay izy izany dia izao, no naongana le fitondrana Rajoelina mba azahoana le pouvoir fa hoe tsy faly amin'ny zavatra natao ny fitondrana Rajoelina. Moa ve an, roa volana nahatongavandreo teo, octobre, novembre, ataoko hoe 4, 25 octobre, novembre, décembre, Satria tadidiko tsara za 24 23 décembre teo na 22 décembre nanao an'ity zavatra ity nanomboka contre anazy aho tamin'ireny resaka rehetra rehetra ireny nanomboka secouer anazy teto teo amin'ny 24 décembre teo 23 décembre 22 décembre teo ah dia amin'izao tsika miteny izao ve Amin'izao fotoana izao, moa ve efa nisy zavatra mahafinaritra nataon'ny fi, nataon'ny ministeran'ny fitsarana? Inona ny asa vitan'ny ministeran'ny fitsarana? Mbola mpitarai, olona mitaraina be dia be ny ato amin'ny teny ato amin'ato, mbola iny Mikoly iny nanamafy fa hoe mbola mandeha maso izao nahita, mbola mandeha ny kolikoly ao amin'ny tribunal. Ary za zao mihitsy nitarainan'olona mbola mandeha ny kolikoly amin'ny tribunal rehetra rehetra na na Nosy Be Hellville na Tamatave Antsirabe moa ve misy zavatra voaova ny kala tsy vanona io teo dia mbola averiko indray hoe inona le secret raha efa tsy natao ho ministre izy ary izy tena efa tsy tao anaty liste efa tsy tao anaty liste izy efa tsy ministre izy efa tsy tao izy Fa nanao chantage izy ary nanao scandale izy tao. Nitondra haut parleur mihitsiny i Dahi Kofali Daya a mafia. Mpiasa ana mafia moa zany iny efa ça fait partie ana mafia izy. De eo tsika manontany hoe inona le fikandreo, inona? Zay le lazaiko anareo foana. Manongam-panjakana lazaina fa ohatran'izao sy ohatran'izao sy ohatran'izao. Za zao raha hanongam-panjakana dia hoy za miantso anareo hoe ah ny ataon-dry Fanirisoa tsy mety an. Ny ataon-dry Mickaël tsy mety an. Déjà tsisy an'izany président dimy izany ka samy mandray 20 millions avy. Ô re olona, président dimy nefa zao mahazo anareo. Sady tsisy jirama, tsisy rano, tsisy essence. Ny ppn miakatra. Nareo misotro ranom-potaka maizin-dava. Aleo tonga dia manao ohatrana hoe za tsy mampanantena anareo hoe misy magie magie dia iny ny jiro sy rano fa mipololotra be aminareo. Za za mihitsy tsy mampanantena anareo n'inon'inona izay aho satria Ny asa vita no ifampitsarana fa tsy hoe andeha hanao dokam-barotra anareo aho amin'izay za mba hoe ahazo an'le place nefa avy eo tsy tontosako akory ilay izy. Eo amin'izay ataonareo manenganiny amin'izay. Fa ireto, zany mihitsy ny ataony, zany, zany ny ataon-dreto. Non, déjà il est pas mort ici, hein, parce que s'il avait été vivant quand il a percuté le sol. Voilà, il y aurait des taches de sang partout, ça, on le sait. Tu nous l'as déjà dit. Tu nous l'as même déjà dit à chaque enquête. Sao izy mieritreritra koa an, fa ho adinontsika itony resaka cocaïne itony. Io. Tsy ho adinontsika io resaka cocaïne io. Io. Io nitabatabany taty andafy taty ity. Io. Io. Tsy ho adinontsika mihitsy ireny zavatra ireny. Io Fanirisoa io an, nitabataba ny zavatra rehetra rehetra taty andafy taty. Azonareo? Hay dia tantaraiko anareo koa. Io le José io, io le José io le miaraka anazy aty. Sariny amin'ny passeport io. De io an, malaza escroc be, tena mpisoloky international izy hitanareo io. Zay an ny témoignage ny olona ato amina ato. Ato amina ato ny passeport n'ity José ty, saingy tsy avoakako aloha le izy satria interdit mamoaka affaire personnelle an'olona. Fa io fotsiny aloha sary no jerenareo sao dia nareo manana efa voasolokin'io olona io, io, io. Fa misy olona ato voasolokiny, mitaraina le olona ary potika ny fiainan'le olona, potika, potika. Ary mille millions, mille millions. Dia tadidio tsara fa izay miaraka amin'ny amboalambo a, no ambolambo. Dia ny samy escroc a, no Sao mitetitetiky ny hoe hitsaotsaoka eo daholo raha vao ohatra ka hoe misy misy ny fanakorontanana an'io eo fa fandravana an'io eo an. Fa raha ohatra misy ny fandravana an'io eo dia efa teneniko anareo mijery anah eto an fa tonga dia manomana fifidianana 2028 isika. Tsy ao anatiny ra Mickaël, tsy ao anatiny ra Fanirisoa, tsy ao anatiny ra Siteny. Teniko izay teny izay. Fa ataovy aloha faraherinareo. Afaro daholo aloha le milice rehetra rehetra any Poutine any, alefaso ao Madagasikara daholo aloha arany. Dia ho hitanareo tsara. Fa raha misy raha latsaka kely ao an, dia hitanareo tsara nahazo anareo. Sady de toute façon, reo vao mirotsaka eo fotsiny ny ny gasy, ny malagasy ny tonga eo amin'ny 13 mai eo na eo Ambohijatovo eo dia efa miala ireo russe ireo satria tsy manana droit eo amin'ny tanintsika ny russe na kely arany. Antony nandehanan'ny russe eo takalo patsa vidim-pinanana satria Tamin'ny Fanirisoa, tamin'ny Siteny nilatsaka filoham-pirenena iny, nindram-bola tany amin'ny Russe. Efa averiko anareo injato inarivo izay zavatra izay. Dia tedaviny atakalo an'izany ny firenentsika. Tadidio tsara fa ny olona miady place eo an, dia olona hanana tombontsoa manokana fa tsy amin'ny Malagasy. Matoa za miteny eto an, matoa za hieritreritra handeha hanala andreo eo an, Tsy tsy andeha hanao ny fanaondreo efa ho diso ohatran'izao aho, andeha ho hanaovana anareo hoe tonga dia mizotra any amin'ny lalan'ny fifidianana. Any amin'ny lalan'ny fifidianana. Fifidianana mazava dia fifidianana marina ho bonne gouvernance tsika. Izay ihany. Vita hatreo. Ry Fanirisoa afaka mandeha mitsoaka indray izy rehefa ohatra ka tafaporitsaka. Mitsoaka izy satria fantany tsara fa hihozongozona ny sezany. Matoa ireo ankizy ireo hoe hanao marche pacifique, matoa izy nanome ordre hoe an'ny polisy hoe ireo samborina. Samborimbory eo nge ireo naray ary e. Dia efa mitenatena zay ry kala Fanirisoa fa vava tena niteny taty hoe liberté d'expression, liberté d'expression. Hum? Raha ohatra zany manao ny asany tsara ny fitsarana, saingy tsika moa mahalala le fitsaran-doza, raha ohatra zany manao ny asany tsara ny fitsarana, saingy tsika moa mahalala le fitsaran-doza tsy manao ny asany araky ny tokony ho izy an, fa manao izay asa mampetipety ny fitondrana, de forcena gadraina fotsiny. Ahoana tsara ozy izy? Ahoana tsara ozy izy tamin'izy taty? Raha ohatra maninona tsara ozy izy? Raha ohatra tena miasa tsara le fitsaran-doza ozy izy? Dia manao izay mampetipety an'ilay fitondrana fotsiny. Dia io ihany ny zavatra averiny anareo eo. Dia mba tongava saina, tongava saina. Misaory nareo an'Andriamanitra za eto an, mampatsiahy anareo ny zavatra rehetra rehetra ohatran'izao. Inona atao hoe lelamamy? Zany no atao hoe lelamamy te hahazo place. Dia rahoviana nareo atao ohatran'izany foana? Milaza manko ireo aiza le porofo? Fa porofo inona e? Ty anie tsy mila porofo be dia be, rehefa misy porofo anakiray dia efa ampy ilazana fa afaka sokafana ny fanadihadiana. Eh! Ty indray a dénonciation nataon'i Razaivola Raissa ty. Ty zany anazy. Mbola nakany amin'ny Bianco ihany ty a. Io zany. De miverina ao foana ny anaran'i Kofali Daya. Ty zany tena rôle mihitsy. Ty a fanondranana volamena ty. De resaka. Fanondranana vola vahiny. Iny zany le trafikana devise. De io zany a nalefany izy ty ramatoa Razaivola Raissa nakany am Bianco ty zany. Zany hoe fanondranana tsokosoko volamena sy ny vola vahiny ary famotsiana vola ihany koa zany ao anatin'izay. Iny resaka vola maloto. Henonareo ao amin'ny TV 5 monde nampivahiny anazy ao tsara izay zavatra izay an. Ny dioviny devant télé anareo plateau anareo teo koa Falidaya hoe koa Falidaya tsy trafiquant an fa accusé accusé tort accusé tort de zany zavatra rehetra rehetra zany an tokony dinihan'ny malagasy rehetra rehetra satria tsy ny malagasy rehetra nahita an'iny TV 5 monde iny na nanadiovany an an'i Kofalidaya satria Faniry Tay an efa Voadio amin'ny miliara ny karana sy Kofalidaya. Zavatra misy dia zao, efa nahazo deal tamin'ny karana i Fanirisoa an, dia Faniry Tay moa zany e. Efa efa nahazo deal tamin'ny karana Faniry Tay an, dia zay no nahatonga an'i Kofalidaya nian- nita- nita- niteny tamin'ny haut parleur mba hamerenana an'i Fanirisoa eo satria raha tsy zany mamerim-bola amin'ny makorelina. Tsy azonareo an-tsaina izany e. Raha tsy izany an, averina le milliard. Merci beaucoup Luvina. Zay, zay le zavatra zay. Zay le izy zay. Ka tongava saina nareo amin'izany zavatra rehetra rehetra izany. Tongava saina nareo amin'izany zavatra rehetra rehetra izany fa tena tsy mahasoa anareo ary tsy mahasoa ny taranakareo. Tsy mahasoa. Ohatran'izany foana ny iainana. Ohatran'izany foana, ohatran'izany foana. Ohatran'izany foana ny iainana. Manomboka izao karaha rodana ireo. Dia zao zao ihany, tsy misy Fanirisoa Siteny Daya Mika tafaverina eo Madagasikara raha mitsoaka ireo. Ry Ontinan'i Real sy ny vadiny a, tsaraina aloha hoe inona daholo ny zavatra vita rehetra rehetra. Za miteny anareo zao a, tsisy ninininona vitako tao Madagasikara. Tsisy heloka vitako tao Madagasikara. Za tsy nanondrana bois de rose, za tsy nanondrana volamena, za tsy nanao trafic d'organes, za tsy nangalatra ankizy varira, za tsy naniraka jiolahy, za tsy nanompanova polisy ohatry ny nataon'io bulldozer makorel io, tsy naniratsira polisy. Tsisy n'inona, za mbola tsy nisoloky an'iza n'iza. Ny zavatra hanenjehana anah dia hoe za koa manompanopa olona ato. Mba alefaso foto fitorian-tenisany fa blocage be dia be miaraka capture d'écran anompatenisana anah ato. Be dia be ato ary vitako. Ampa- na karamaiko olona ary misava an'ity téléphone ity avoay daholo. Dia tsipongo tsirairay ato ny anaran-tenisan'izay mitoritory anah ndao ange e. Sao dia hoe mieritreritra hoe io mahay vava fa ianao mihitsy no tena mpanompa olona nefa ianao tsy mazaka. Hay! Iza no nanao voaloha ato amina ato? Izany hoe manana euro e! Afaka anakaramaiko olona mihitsy rehefa tonga any aho hoe avia manakarama olona 200 aho na 500 aho, avia jereo ao daholo ny anaran'ireo olona mitory anah ireo. Ireo olona mitory anah ireo ato daholo ny capture d'écran ireo rehetrarehetra ato amina ato. Za nga matahotra an'izany? Raha tsy tenisany Madagasikarako. Anah zao Madagasikara vao miala eo tenisany sy ireo forongo tenisany ireo. Tadidio zay. Anah sy ny vahoaka 30 millions tsy pa mahantra sy sarotiny anay anay Madagasikara rehefa tonga eo zay. Ary reny zavatra angalangalary tenisany reny miomana tsara aloha reny Alban reny lasa milliardaire reny io narindra io io procureur narindra io miomana fa alainay daholo ny fananana zaranay amin'ny malagasy mahantra hatrany ambanivolo be tsy hita tsy hita tsy hita ankaratra reny any ciblenay tsara any anatina any anatina inona ity izy any anatina tendrombohitra tsy hitanareo menakavy any reny ho hitanareo tsara Ho alainay ny fananan'ireo Katy ireo Burger King mpanao afera cocaïne ireo ary zarainay amin'ny mahantra. Hoy i Tatenisany tsara. Zay tsy mila volana mafia, zay tsy mila volana inona. Volana mafia zany raha azonay dia zarainay amin'ny mahantra. Amenay sakafo mahantra, amenay fitafiana mahantra, amenay trano mahantra. Zarainay ireny olona any ambanivohitra be tsy hita ny karatra anareo ireny. Dia nareo tsy malahelo ny fonay angaha hoe any ambanivohitra any ireny dia tany ngazana sy sy mangahazo sy vomanga fotsiny hohanin'ireny any. Dia avy eo dia hoe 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 aa aa io io hivazavaza eo fotsiny fa hanao ohatran'izao sy ohatran'izao. Izay tsy mitovy amin'ny olona ohatran'izany. Ireo oligarque ireo an. Rehefa tsy hiala ao Madagasikara ka te hiara hiasa aminay, 70 pour cent ho an'ny Malagasy, ho an'ny kitapom-bola Madagasikara Malagasy, tsy miraharaha anareo zay, raha hanao nareo tsara tsy hanao, 70 pour cent vidina vola arotsaka ao amin'ny any vao mahavita mamoaka volamena ao. Rehefa tsy hanao an'izay dia mijanona. Tsy mila. Aleo ho an'ny Malagasy ny volamena Malagasy. Aiza be rangah? Manam-pahaizana be le rangah ao miteny. Tena hoe manana firy baril moa izy nataony teo. Tena eo zany an-tsaiko any hoe mbola izany arany. Resaka pétrole fotsiny izany. Manana. Fa dia ataondreo manina enganina. Mbola volamena amin'io mbola tsy fantatra hoe firy taonina isa isan-taona ny volamena mivoaka nefa ny le lalana tsisy entretien, le hôpital tsisy entretien, le vahoaka tsisy entretien, le fianarana tsisy entretien. Fa dia any am-paosy daholo, any am-paosy daholo. Hita mihitsy manko ry bulldozer maty reraka avy taty andafy taty fa tsy manana, tsy mahavidy an'ireny Louboutin ireny, tsy mahavidy an'ireny inona moa solomaso Céline, Céline ireny sy ireny sac Longchamp ireny, tsy mahavidy an'ireny. Dia hita fa mirangorango tsara mihitsy sady mandray an'ilay vola. Mamadika tanindrazana, mivarotra tanindrazana, tsy mila olona mpamadika tanindrazana, mivarotra tanindrazana. Tsy mila miara-miasa amin'ny Rosiana. Faraka ny tenin'ny bulldozer taty andafy, Fanirisoa Heriniavo taty andafy dia dangereux ny Rosiana ary tena hanapotika an'i Madagasikara. Marina ny tenitena ireny fa tena voavidim-bola dia voasasan'ny vola ny cerveau tena dia mivadika zéro. Ry kala Fanirisoa Ernaivo Maninemanina. Za hoa eto a, n'inon'inona hitsarana anah, frustration zao raha tsy fantatry tena ry kala Fanirisoa Maninemanina. Inona andrarahiko an'izany? Za tsy ho ministra, za tsy ho mpitondra fanjakana ka io ve ny andeha hitondra eo? Za misolo vava an'ireo olona mihaino anah eo ireo. Te hiteny ohatran'izany fomba fiteniko izany ireo olona ireo fa tsy afa-manoatra. Donc miheno. Miheno zareo. Matoa izy manaraka anah ato daholo ry Annick a, ry Oly, ry Zo, ry iza, ry Jeanine, ary Nivo. Dikan'izay a, mankatoa ny zavatra ataoko matoa miheno anah eto. Intéressé. Fa raha tsy intéressé dia tsy mila manaraka ange zany e. Mazava be anie zany zavatra zany. Fa matoa ilay olona mbola io 197 vues, 180, 200 vues amin'izao alina be a, efa ho minuit any aminareo zao. Mbola intéressé nareo. Tsisy raharahian'ny manko azy Rajoelina anao efa tsy hitany intsony fa zao Fanirisoa sy Mickaël aloha zao ny eto. Mazava. Matoa nasorina teo Rajoelina ary ramatoa ty dia ny dikan'izay hanova zavatra dia izay no nataon-dry zareo hoe fanovana, fanavaozana fa tsy atao porin-dry zareo ilay izy e! Mazava? Na zany Rajoelina zany ara no tenenina hoe samborina avant fin avant fin jan fin décembre hozy izy, aiza izy zao? Nataony ve zany? Toerana niadivany mba amin'izay izy tsy mane tsy mamerim-bola amin'ny karana oligarque. Rehefa maivan-doha dia miverina miverina en arrière ohatran'izany foana. Au contraire ary an'izany orange izany iriko tiako mihitsy miverina aty daholo, avia daholo nareo miara-mitolona. Ahoana nareo nanaiky nasorina teo anefany an, tsisy fanovana vita akoriny. Avia mitolona. Inona ny rarahiko izay teninareo any na hiverina Rajoelina na tsy hiverina. Tsisy irarahiko an'izany. Ny ankehitriny izao mibanjinina ohatry ny ahoana ny fiainantena ao. Teneno anah. Firy pourcent sisa ny batterie ao dia aiza nahita hi-charger-na téléphone rapitso. Ho an'izay mipetraka aty andafy ka manaraka anah amin'izao fotoana izao. Ohatry ny ahoana fari-piainana ny havanareo any? Sa andefasanareo millions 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 d'euros isam-bolana? Miaina anatin'ny lalana tsara ve ny havanareo? Misy travaux ve ny lalana? Misy entretien ve ny lalana? Sa miao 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 foana sa efa manankarena koa fa nahazo jinjany kely amin'ilay fitondrana sy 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 mba nahazo tombotsoa kely intérêt personnel amin'ilay fitondrana? Hein? Ha? Valio a! Le forfait Freemax avec internet illimité en France et à l'étranger est-il vraiment révolutionnaire? Zany zavatra rehetra rehetra zany mila dinihana daholo zany. Vehivavy ery io ny harenantsika ihany dia efa mahavitra antsika. Aiza zao ny harenanareo hahavitra anareo aiza? Hameny an'ireo karanareo dia hameny an'ireo ireo rosiana ireo. Môlamôla tay ery miara-miasa amin'ilay rosiana. Nefa ny vavany taty ara nefa reny hita henonareo teo daholo ireny. Ny sasany ny volany izay ny cerveau-ny nanjavona tsy hita intsony ilay hoe hoe dangereux ireo rosiana ireo. Zany e fleur des îles e, tsisy raharahian'ny tany an'izany. Asa inona indray ny vandravandrany aty andafy aty araka ny feo androany hoe lasa taty izy sy le José sipany. Zao a, mandeha ny Marche pacifique rapitso. Ataovy maheno feo eo ary Fanirisoa sy Tsaramonina hoe sambosambotra ankizy eo nareo fa ho paiko vararaka ato nareo. Par distance ihany aloha manao anareo a. Fa ho paiko vararaka ato nareo. Asivo misy raha latsaka ange eo fa manome many tenisany tenisany e. I Tsaramonina iny ange tokony efa tsy hiasa intsony fa infirme iny e. Tanana iny ilany a malemy. Avy eo ratsy loha, ratsy loha, fa mingamingana. Célèbre les moments de tendresse avec la gourmandise des chocolats et biscuits Milka. Et en ce moment, Tena za mihitsy nahavita be mihitsy izy mivady ireny. c'est pour tes proches. Scanne ta tablette Milka. Tsy maintsy miteny isika satria isika ihany no misaiko ireo havana sy namana sahirana any. Izay mihitsy ny antaroy a! Izay mihitsy. Tsy maintsy miteny, tsy maintsy miteny. Merci Dina Alicia. Misaotra anareo manohana anah eto foana aloha. Fa za ry hitanareo reraka avy miasa ohatr'izao aho dia mikarakara sakafo aho. Dia eto efa eto aminareo eto aho isan'andro isan'andro. Eto aho. Tsy mangina zany io vavako io. Marary angaha ka tsy mahavita na reraka tena reraka tena fara tampony aho dia tsy mahavita. Fa raha ny zavatra natao tena tanterika la Fanirisoa an. Dia eo tena manao hoe zaza alika tsy fanome taolana ny Gen Z, saha tena mamoaka an'izany vava izany, vavam-boka ny vava-tena. Teraky tena, manana zafikely tena. Fa zavatra rehetra rehetra avoakan'ny vava-tena, mety possible tsy hivaly amin'ny tena fa amin'ny taranak'i tena. Ty za eto miteny an'izany zavatra izany. Alahelon'ireo Gen Z ireo daholo izany rehetra rehetra izany. Dia teneno indray hoe maninona ny tenenina ny zanako. Niteny ny zanak'i Rajoelina tena angaha nahalala maty. Iza ny zanak'iza no tsy niteneny tena tato? Io a karma, valy fingika fingaka. Isan'andro nge za nangina e. Isan'andro za niteny foana. Fais attention à toi. Ah fais moi confiance hozy izy kala botrefina ohatran'ny amboa vavy ohatran'ny vorontsiloza be iny. Dia mieritreritra ve hoe za teo dia natao ohatry ny alika kely teo izay Cynthia dia avy eo za hoe hanaiky fotsiny ny zavatra atao tao tao tena ohatran'io fotsiny aho. Tsisy resaka hoe tsy nanaiky ny sécurité ako tena tsy rarahian'ny taiko na nanaiky ny sécurité ako tena na tsy nanaiky. Tsisy rarahian'ny taiko an'izany fa efa fantatra anay rehetra rehetra taty izany rehetra rehetra izany hoe tena efa mivadika. Nama tena tena akaiky ara moa vita tena menacer anazy. Tsy afaka mihetsika izy satria izy misy société any Madagasikara. Fa za Cynthia ny azo tena toritoriana fa za koa torio raha mafy be avia torio a. Fa za tsy hanaiky hatramin'ny farany amin'ny zavatra atao aminà haute trahison sady mi-exploiter anà preuve be dia be tsy hanaiky hatramin'ny farany ahako n'inon'inona tenenin'ireo fatin'alika kely tena apprécier tena ato ireo hoe io nga inona koa ny tolona vitan'io teo inona izao ny olona navita tolona coucou ma chérie ny olona ny olona navita tolona. Nahatonga an'io kala bulldozer io teo. Io bonheur loyauté anaovako direct ity mbola nitalaho tena mihitsy ny tena ny tena ny tena ny tena hoe ovay ADM amin'izay io page io fa za tsy nanaiky ho an'ny tay. Tsy ovaiko ADM izany io tany an-dohako tany aho nanopa tena hoe ho an'ny tay. Tsy ovaiko ADM izany io. Hay hain'Andriamanitra tsara mihitsy mani- mana- manao ny cerveau-ko hoe aza manaiky an'izany ianao Tahiana fa io ange ka olona tsy ho vanona e, ho hitanao eo tsara dia izao. Ça donne comme ça. Ovaina ADM ny tay tena. Ataovy amin'izay ary ny communication ndry, mandeha ndry ao amin'ny page ny ministre de la justice dia alaivo daholo le zavatra publier-nao dia reformuler-o. Nataoko le izy tamin'ny voalohany. Nataoko tsara mihitsy nandeha be io page io. Fa tokony tsapa tena amin'izay hoe navadiko aminà amin'izay le izy nifafako daholo. Dia tokony tsapa tena amin'izay hoe ohatry ny ahoana amin'izay izao ny tsy fitiavan'olona tena ato rehefa tena mivadika. Ny namako akaiky ara moa tsy tia maizina tena, tena tsy niresaka anà mihitsy pendant des années. Vao nivadika tamin'ny tena dia efa io daholo. Mivadika, azavaiko tsara mihitsy hoe mivadika satria tsy tiako ny zavatra atao tena. Tena no nivadika voaloha dia nivadika koa za. Tena nivadika tamin'ny vahoaka malagasy, tsy arakaraka ny tolona natao tena taty dia nivadika koa za. Za aloha dia aza mieritreritra na hanao enao an'iny indraindray miteny anao hanao enao an'iny fa sendra adinoko fa eto tonga dia resaka alika eto tonga dia tena sy tim miainga eto. Eto tsisy diplomatie zany, za tsy nateraka ho anao diplomatie ho an'olona con ohatran'ireny. Ataovy anatin'ny sainareo zay. Tsisy mifanajanaja zany eto. Rehefa tsy manaja vahoaka malagasy, tsy manaja ny zavatra nitolomana dia tsy possible zany hifanajanaja zany fa tonga dia lohana degany daholo ny eto. Manaja anah dia manaja anah. Mpampiasa anah mahafantatra anahako. Zay mi-respecter anah dia mi-respecter-ko, zay tsy mi-respecter anah dia tay hoaniny, tonga dia ataoko. Tena zany mihitsy ny Fefe a. Tena lazaiko anareo zany, tena forcer-ny aho hanova an'ity hoe atao ADM hono ity bonheur loyauté 2 ity. Koa raha tsy mitapy ako. Le Sandra Razafisoa tena nanao ohatry ny andevony. Jerevo tsara le olona manompanompana ato a. Jerevo tsara ny profil an zareo. Le olona manompanompana ato a, olona fatina alika daholo, tsisy ilaina anazy. Efa nifafako i Fleur des Îles, efa nifafako any. Efa nifafako any fa reny le maka aretim-po e, ahoana raha Willy a? Mbola tsy matory? Aza mamaly indray Fleur Fleur des Îles, vao hitako ireny dia bloquer-ko any. Eh, vaky loha ndreny ny onja, avelao any. Ny antsika, izay maharaka ny revintsika tany dia ataontsika hatramin'ny farany fa matoa tsika, zao anie lazaiko anareo e, za, za matoa tediavin'ny TV 5 monde hiresaka dia misy antony. Za matoa nampanirahany ony tiana realy an, any inona ny anaran'iny? Ato aminà daholo message zany rehetra rehetra zany dia misy dikany. Azonareo? Fa ataovy mikitika fotsiny an'izay an'izay eo izy rahampitso hoa dia mifampitady pory eto amin'izay. Zay fotsiny. Ataovy mikitika ny Gen Z eo izy fa Gen Z nampiakatra an-dra colonel teo i Mika ra colonel Mika teo an. Nampiakatra an'io Fanirisoa io teo an. Dia ho hitany tsara. Zay mihitsy fleur de fleur de fleur des îles. Zay rehefa zavatra tsy tiana dia tsy arahana. Maka aretim-po mandà. Olona tokony hatory ve zao amin'ny firy zao an? Efa minuit any aminareo any zao tokony hatory nareo. Nilaozany mandany andro ato fotsiny. Tohizana foana, tohizana foana Saholy a. Tsisy mitsatsaka amin'ireo zany eto. Ho anareo le miteny hoe, ho an'le olona miteny reny hoe, hoe satria ity ho publier-ko de hoe, de. Tongava aty ianao e, ianao mihitsy leader dia ianao no mitolona, efa tenena foana tenisa fa teneno fa ny soa asoriny le liste rouge ao dia tonga. Fa za nge liste rouge ao e. Dia tonga avy any zany leader an'inona, leader any Antsefa sa leader an'Antanimora. Marary saina. Tena tsy azoko mihitsy, tena ny raisonnement le gasy zany a, heverin'ny fampondro zay aty. Le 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 merci Michel a. Le anona ve zany Remy? Le selo iny. Izy arao efa manaintaina sahady fa mety efa fantany hoe efa mety ho kely sisa angambany. Mety tsy nahazo karama indray angambany le tsy vanona iny. Zay mihitsy ny anta. Plan Nepal ny tena tena ty tena tonga de atao hoe plan Nepal tena tonga de aleo nareo handeha hanao Handatsa-drà eo fotsiny e, zay fotsiny. Zavatra efa fantatr'ireo ange fa ho mamay io tantara io e. Dia iny efa nandeha nandeha aty iny izany ilay i Faniry Tahiana. Hoe un jour ve hoe hanohanohatra an'izay olona ho tonga eo indray? Iny. Zay, za aloha dia efa tsy tsy manohatra an'ireo fotsiny aho sisa no ataoko eto an. Voavoavoavoavoavoavoavoavoasereo reo an. Dia hanohy amin'ny fiainako andavanandro aho werawera ato. Fa reo fotsiny ny anaovako an'ireo eo fotsiny analantsika an'ireo eo. Tsy mila oligarque tsika. Raha misy vaovao mpitondra eo an, dia Manao a contrat ny oligarque raha mbola hiara hiasa. Tsy oligarque mandeha mi-gérer ny filoham-pirenena. Tsy oligarque mi-gérer ny premier ministre. Tsy oligarque mi-gérer ny ministre ny fitsarana. Fa raha hiara hiasa ny oligarque dia mijanona ho karana mafia dia 70 pour cent ao anatin'ny finance publique malagasy. Raha te hiara hiasa. Raha tsy te hiara hiasa Fini, fini ry karana mafia. Zay. Fa tenisany moa zany no izy. Mandeha avion, jet privé ou classe, ba tsy classe économique moa zany fa inona ity? Mandeha aty andafy, mi-style, zanaka mana- mianatra tsara, la vie, la vie est belle, tenisany karana reo. Dia ny volamena malagasy ny zestiava tenisany ohatran'izany. Nidongy hiverina eo amin'ilay ministera mihitsy ny ministeran'ny justice mihitsy ny kiala Faniry Tay a, satria efa nihinana ny volan'ny karana. Dia mody hoe hanohy amin'ny fisamborana an'i Ravatomanga nefa efa Ravatomanga pory ary ireo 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 miara-miasa amin'ny tena io Narindra io sy io Alban io. Ravatomanga ange ireo e. Sipa an-dRavatomanga ny olona nety tena tany Maurice iny ikala rojo vola iny. Zany rehetra rehetra zany tsisy fantatry le malagasy zany na kely arany. Fa faly amena vola fotsiny. Ireo mpianatra Ankatso Asedu ireo konko faly ahazo vola fotsiny. Ho tsiponina tsirairay tena isa fampamadika tanindrazana koa un jour. Tsisy saina. Tsy mba mitazona ny zavatra hoe mampianatra manam-pahaizana fa vao voatambitamby vola. Ay, zay mihitsy. Mba, mba tongava kely MP aminah hoe hiantaroa rehefa avy eo. Mety ame afaka atambatra nge le preuve e. Za efa manana ny retraretra preuve retraretra. Zay nitenen'i Raissa rehetra fa clé USB daholo tonga de anaty clé USB anaty clé USB sary retraretra reny feo an-dry Razanapiera sy ny sisa retraretra reny. Reny feo any retraretra taty reny namadihana ny tolona nataontsika retraretra reny. Ie première classe efa tena tsy tadidy intsony le izy. Reny rehefa mandeha avion de première classe. Reny tsy mba mandeha mijaly ohatran'ny économie ohatran'ny olona retraretra. Dia nefa volamena tsika, pétrole tsika no angalariny. Za hoa dia miteny anareo fa tsy atao tsy avelako ho salama izany reo. Hitanareo izao ataoko izao? Aiza misy fiantraikany ange le izy e. Korotana izy mianakavy ao an-dapa ao izao. Mikorotana ambony ambany. Olona dimy ve ny président dia izao ny fahorian'ny vahoaka malagasy. Sanabavy na reny strapotin ipetrahana anaty taxi be reny ary angambany dia efa poubelle reny, efa tsy fiteny reny aty andafy aty. Nefa ianao mandoa vola. Reny tôbily efa midonan-tsetroka be reny. Za taloha vao miakatra ao Antananarivo dia efa marary ny lohako. Satria trop pollution. Ireo tsolotra rehetra rehetra atao manomboka hatrany amin'ny fitsarana ka hatrany amin'ny biraom-pokontany hatrany amin'ny fanaovanao copie ireny. Manao copie iray ve rangahy ianao amin'i Madagasikara? 5000 ny droit, angalana copie 5000 isaky ny copie iray, lelika e! Zany vokatra amin'ny fahotana ino ity izy fahantrana daholo zany. Ny tetika andreo eo a Christine Razanamahasoa ny tetika ataondreo eo amin'ny HCC eo raha tsy fantatrareo angalaran'ireo vato. Tsy haiko koa izay tsy hamparetirety an'iny Ramatoa akany iny aina any. Iny koa rangory fototry ny hafa ao anatin'io. Zay business class an, première classe an, zany rehetra rehetra zany fefe ny vola hoany, volana volana volamena antsika daholo. Zay hoa rehefa hiara hiasa ry karana, hiara hiasa aminay de tsisy jet privé. Fa raha misy jet privé jerena firy kilo ny volamena ao anatin'iny. Manome 70 pour cent amin'ny firenenay. Ahoana tena isan-drery ny adana be ohatran'io? Nisy fotoana a nanao ny divorce ko naka inona moa garde exclusive. Mba imaginer-nareo tsara Garde exclusive nalaiko an! Tsy tokony handoa vola fa lanilanin'le avocat ny volako. Nefa le rain'le zaza efa tsisy tsy nandray andraikitra tsisy niniana tsisy niniana nataony na pension alimentaire tsy nataony. Mbola za maka avocat dix millions dix millions FMG tamizay tamizay hatramizao. Copie assermentée alainao amin'ny tribonaly, mbola andoavanao 400 000 ariary. Copie a! Zany ao amin'ny tribunal ao. Dia inona pory fotsiny zany atao teneur Fanirisoa. Tsy hanadio an'izany rehetra rehetra izany. Tribunal manerana Madagasikara fa loza tena fotsiny a. Minonono olona sy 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 resaka Ravatomanga tay tena isan'andronandro ity. Tsy tsaray tena ny olona. MD efa mandeha 10 ans ao ao anaty figadrana ao. Maty tao. Dia iza no tena tsiny an'izany e? Le mpitondra teo aloha indray hoe nanala tena an'le mpitondra teo aloha ny hanaova tena zavatra zavatra tsara ohatran'izany nefa tsy atao tena. Ka le Ravatomanga tsy afaka mivoaka raha ohatra ka mbola any any amin'ny territoire an'olona i Luvina no migadra. Nangataka liberté Liberté provisoire dia tsy nahazo a! Fa tsy haiko intsony ny tohin'ilay izy aloha fa mbola ho jereko tsara fa normalement araka ilay niteny iny hoe un an izy aloha any. Zao zany ny tiako tenenana anareo e! Mitadavy nareo olona milliardaire mitovy andreo analandreo eo. Zay ny tiako tenenana anareo. Raha te hisambatry ny sambatry nareo. Dia aleo hidiranay amin'izay ny place arany. Hidiran'ny ekipako. Ny ekipako a, honnête a, sy afaka manao an'izany zavatra rehetra rehetra tantaraina anareo izany. Zay, ato amin'ny police, any amin'ny police, any amin'ny gendarme, ohatry c'est la même chose. Tsy hitany, tsy hitany anaovana, tsy hitany atao, ka normal be ko tsara monina ve natao eo. Ambohimalaza tsisy tohiny hatramin'izao satria zareo ihany ny monte ihany koa any Ambohimalaza dia mody nasiana ka tany Majunga, mody nasiana nihinana godrogodro tany Tamatave, dia mody nasiana inona koa tany menaka inona koa tany Fianarantsoa, tany Ambositra, mody nasiana ka ohatran'izany mba hi-montena ilay Ambohimalaza. Minoa anareo ana fa ireo no tao ambadika an'iny a, mbô hanaratsiana plus an-dRajoelina satria efa tsy tian'olona Rajoelina. Minoa nareo ana. Efa 28 maty, efa 28 mort ange kala Fanirisoa vao miditra avy any e. Za foana nitatatata tato. Narovan'i-kala narindra makorel io koa en plus le mividy bandy kely io. Azonareo? Koa mbola io ihany no miara-miasa aminazy nefa tatatatany ato anaty vidéo ato hoe le firenena le le fitsarana tsy manjary a, zao a, zao a, zao a. Io io tenenin'i Belojao io. Ato aminaty feno fitarainana Belojao any Amampy koa ny misy gendarme no manao ny ataony. Aninona aninona koa izy teo Ambondromamy. Anao Maeva tanàna any misy be dia be mihitsy ny be dia be. Aiza aiza le fitsarana? Ny fitsarana ange no hainy hain'io fanjakana io e. Ary rehefa tsy mandeha ny fitsarana dia ohatran'izao ny fiainantsika. Ka inona moa izany? Tsy izay ny zavatra notenenin'i Kiala Faniry tay taty. Mody hoe elana ny kolikoly, atao ohatran'izao ny fitsarana, haratsiana ny fitsarana fa rehefa tonga teo, sasany ny vola ny cerveau an'i Kiala alika vavy. Alaina ny vola. Dia sasany le milliard be. Izy ihany miteny an'izany ato e. Ahoana moa nahalalany hoe Ray carton 24 milliards 24 milliards ny ray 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 ny any. Izy daholo ne no manamarina ny zavatra rehetra rehetra ataontsika ato e. Ikala Faniry tay no manamarina. Ataony tsara mihitsy ny calcul satria efa voaisa le milliards. Hoe ny un carton misy 24 milliards anatiny. Zay le zavatra noteneniny. Izy ihany no miteny fa hoe tenena le nanao pub fa mbola tsy ministra dia efa nanana villa. Zay natao hoe qui s'excuse s'accuse. Izy mihitsy no manao an'le fanamarinana rehetra rehetra. Izy le niteny aho hoe hay dia efa nisy carton a. Dia izy mihitsy nanamarina hoe tsy carton misy meuble iny. Nataony ovainy meuble le milliard tao anaty le carton. Izy daholo no manamarina ny zavatra rehetra rehetra teneniko ato izy fa tsisy tsisy adondron'ny kalalika vavy VSKV io. Jereo ary izany jerena e. Zany tsara monina zany ry Natacha a, vadin'olona zany a, polisy zany, de vadin'olona tao de niterahan'ny kala bulldozer iny. Copie coller amin'iny tsara monina iny le zaza. Tsy fantatro izany zavatra izany raha tsy tamin'io hadalana io. Ny olona ny havany mampahalala an'izany zavatra izany. Inona ry Angelina a? Reo andeha hi-grevinao eo olona efa voatapina vola ny vavandreo. Tsy hi-grevinao zany reo. Ataovy ao anatin'ny sainao zany, tsy hi-grevy zany reo. Grave e, grave ry Saholy an, grave. Zany zavatra rehetra rehetra zany an, mila fahatongavan-tsaina fa tsy fa tsy hoe zany foana ny iainana isaky ny rehetra isaky ny mihetsika zao, zany foana ny iainana, zany foana ny iainana. Io, io, mody mikipy velona le tsy ho vanona aza vanona reto. Reo mody mikipy velona le PRRM sy le PM nefany a maniraka an'io maniraka an'io a mandeha manao hohanina ny vadiny manao ho lazaiko anareo rapitso ataoko publication ao a jereo maniraka an'itony mandeha manao perquisition illegale mody mitapy le Fanirisoa io reo maniraka andreo reo Zany ny zava-misy ao Madagasikara. Za ndray matoa tonga eto a, za de efa miteny anareo fa za tsy hanaiky hatramin'ny farany a. Za tsy hanaiky ny zavatra ataony io hoe zavatra hafa nitolomana taty de natosiko io hoe ah atao Fanirisoa ministre de la justice fa ohatran'ny tena olona madio be e, mody tsy tia corruption n'inona. Tonga teo vadika, namadika tanindrazana, namadika tolona, voasasa ny vola, voasasa ny vola hatramin'ny voasasa hatrany amin'ny i Kofalidaya angamba voasasa hatramin'ny lava-bodin'i Kofalidaya. Le Lanto Rakotomanga, azavaiko anareo momba le Lanto Rakotomanga. Lanto Rakotomanga. Nanitsikitsika an'i Rolly Ramercia hoe gadraina avy amin'ny i Ravatomanga. Samy henontsika daholo ireny ireny avocat ireny. Le Lanto Rakotomanga nanao afera bois de rose tsy voahenjika hatramintsika miteny izao satria mandoa écolage any amin'ny kala Fanirisoa i Lanto Rakotomanga tompoko. Ary Lanto Rakotomanga zany a faux orange zany mody nisolelaka an-dRajoelina fa faux orange fa tena ao ambadiky ry Ravatomanga nefany mody manenjika an-dRavatomanga ny olona mpandray écolage ny Lanto Rakotomanga nefa Lanto Rakotomanga ao ambadiky Ravatomanga iza mpanera ny Lanto Rakotomanga andoavana écolage any Fanirisoa Teneno anah izy. Ray am Rose sy Rolly Remercia. Zay. Iny lova mpitondra teny iny. Iny lova mpitondra teny Rajoelina iny. Anisany mpanao afera iny. Fa tsy voahenjikenjika. Io mody maka ranondranony amin'ny I isa le mpanao fouille marary teo iny? Honora. Mody manao publicité an'i Honora. Fa iny misy afera be ao ambadika an'iny miaraka an'i Rasoamaromaka sy i Tsin. Mpanondrana volamena ireny raha tsy fantatrareo. Maninona ireny tsy voahenjika? Manino ireny tsy voahenjika? Ireny lasa ireny olona député mpanao kidnapping ireny naninona nandray tanana an'i Fanirisoa Ernaivo nefa ireny nitsikitsiany taty tamin'ireny fotoana ireny. Zany ny zavatra misy à Madagasikara. Nangalana fahefana hanabotriana firenena. Tsisy tombotsoa ny Malagasy na kely arany. Zay le izy zay. Vengeance politique. Vengeance politique. Zay le izy zay. Mila dinihanareo tsara ny zavatra rehetra rehetra. Tsy avelanareo ohatran'izao fotsiny io mala- io firenena malagasy io. Ho potika io. Raha vao io russe io no mahazo an'io eo dia ho potika io. Ho potika io. I Antelina Rapara mpanao bois de rose milaza hitory anah aty tsy rarahian'i Neny manko avia mitory. Ny olona rehetra rehetra tanaty Facebook ato aho efa enregistreko daholo miteny anazy daholo ka vizo mitory ana tsy rarahiko inona ny rarahiko anao reny anisany koa reny tsy afa-maina eo reny rehefa tonga ny fotoana Za za tsy matahotahotra toritoriana zany e. Tsy matahotra an'izany toritoriana zany aho rehefa mbola tsy nanao ratsy olona ahako. Fa rehefa ny olona manao ratsy dia tonga dia hoe zao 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 zao. Sauf a ny info ny info personnel ko tsy avelako vita mora. Entrez dans votre cuisine et laissez-vous guider par l'expérience Sixième Sens où cuisiner devient Zay ny zava-misy a, misaotra anareo niatritra neno hatramin'ny farany a. Rahampitso tsika mbola mitatatata eto ihany. Averiko aminareo eto indray a, le vocal le vocal andraisa rehetra rehetra ireny a, mila averina foana ireny vocal ireny, mila averina ireny. Ah, manjary manao taon-dasa taon-dasa tsy tsaroana. Fa zay. Ho an'olom-bitsy fotsiny zay le izy ry Belojao a. Ho an'olom-bitsy fotsiny ny zavatra ataondreo eo. Sanatria ny vava ry tsy i Belojao a. Tsy Tahina zao no andeha hanao anareo an'izany. Tsy za no andeha hanao anareo an'izany. Na colonel Patrick no andeha hanao anareo an'izany. Zay fotsiny condition. Ze te hanondrana volamena manisy 70% anaty kitapom-bolam-panjakana. Zay ihany, ze te hanondrana volamena. Mandoa impôt isan-taona. Ze tsy manao an'izany a dia tsy mila, tsy mivoaka ny volamena, tsy mivoaka ny pétrole, tsy mivoaka ny diamant, tsy mivoaka ny safira. Zay mitohy ny tolona ary mihaja mitohy eto foana tsika tongava nareo hiezaka za hanao alohaloha en live tsika amizay tsika tsy matory tara. Pardon, na za miditra amin'ny valo sasany indray rahampitso an, fa miezaka za hanao live alohaloha amin'ny manaraka an, dia amin'izay tsika matory tara daholo, tsy matory tara daholo. Ny zavatra tsy tsapan'olona manko dia izao, farany sisa ity. Ny andro anankiray iainan'olombelona an, tsy tsitsiana satria amin'izao fiainantsika izao efa be dia be zavatra miova, ny environnement, ny resaka rivotra iainana retraretra zany de plus nareo a anatin'le hoe naman ohatra fotsiny omeko anareo hoe plus nareo mandeha tôbila de misy lavaka kely de efa manao an'izao le tôbilinareo fa fahasomban'le tôbila zay efa stress miasa ny sainareo efa ny sécurité nareo mbola eo andaniny sy ankilany Ny fotoananareo eo andaliny sy ankilany dia cumuler daholo ilay zavatra rehetra rehetra, cumuler cumuler ary manafohy ny andro iainanareo. Izay ilay ilaina an'ilay hoe tsy mi-survivre fotsiny amin'ny fiainana fa mba mila miaina miadana ohatry ny ataonay hoe avy miasa marina hoe métro boulot boulot métro boulot dodo ny aty an fa imaginez-nareo fotsiny hoe isaky ny vacances zay cinq vacances tsy maintsy mandeha vacances mandeha restaurant rehefa ohatrany hoe une fois par mois zao za mandeha restaurant deux fois par mois de ohatrany hoe manala volomaso ahako deux fois par semaine deux fois par mois ohatra manao an'ny tarehako ahako ohatra de une fois par mois hitanareo misy Tsinjaraina zavatra ohatran'izany le fiainana aty andafy a, mba ahafahana miainan'ny olona, mba ahafahana miaina normal. Fa nareo à Madagasikara, tena sanina bavy koa zany reto, tena tsy vitako intsony ny miaina any. Raha mbola ohatran'ireo hoe nanaovana an'izany Ambanja Antananarivo izany ange tamin'ny andron-dRavalomanana re olona ka adin'ny 16 e. Fa zao hono tena matory eny an-dalana nefa sady mbola misy dahalo. Ny tiako tenenina anareo amin'izay fotoana izay amin'izay zavatra izay zany an, dia tena ohatry ny tokony tanterahana ilay hoe hiadana tokoa izahay hozy ilay hiram-pirenentsika. He sambatra tokoa izahay. Tsy mimenomenona intsony hoe mipetraka amin'ilay strapontin hazo kely ohatry ny iny nefa mandoa vola. Tsy mimenomenona intsony hoe hisisika bus fa mba tena milahatra ara-dalàna. Tsy mimenomenona intsony hoe iny eny fa tsisy rano fa Fa mba tokony manana puits daholo, puits daholo na misy hoe tsy haiko e, na na misy rano pompy raha isaky ny isaky ny fokontany na isaka ny elakelan-trano ohatra. Tokony tsy memena intsony hoe jiro tapaka lava, jiro tapaka lava fa mety hoe mety misy jiro tapaka fa mba tsy lavareny be. D'ailleurs, on a vu chez toi qu'il y avait une photo où t'étais habillée en, en danseuse classique avec euh, Fa le izy an, nareo le mi-survivre fotsiny satria te hivelona eto ambonin'ny tany. Azonareo? Te hivelona nareo eto ambonin'ny tany, nefany an, le fiainanareo misamba misamboaravoara be. De tsy tsara izay zavatra izay, tsy tsara izany zavatra izany. Mila fiainana mahafinaritra. Aiza indray ve olona olona manao raha misy ny famotsiam-bola ange fa io Maurice io tena olona mpamotsy vola daholo no tonga ao e. Io indray ve rangahy jereo ty fahadiovany sady tena jerena hoe fireharehàvany hoe izy indray no manafatra mpiasa avy ao Madagasikara nefa sady mbola ambanimbaniana. Nefa ianao an, inona ny zavatra misy ao Maurice? Tsisy zavatra misy ao Maurice. Olona eran-tany ireo oligarque ireo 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 mafia eran-tany ireo mamotsy vola ao. Zay ny iaina ao Maurice. Hein? Dia ianao Madagasikara manana harena be io, gida maimbo. Ça va pas mihitsy. Tena hoe ça va pas. Bien sûr que j'avais le niveau. Ça fait 15 ans que je m'entraîne tous les jours, que j'ai loupé des sorties avec mes potes pour m'acheter une paire de pointes, que je me suis tapé les pieds Eny e. Aleo aloha ny izay aloha ny fomba fitenintsika fleur des îles fa mba aleo tsika aloha mba manana fanantenana ihany a. Aleo manana fanantenana ihany am'le izy fa na za miteny anao zao raha tena tsy tsy po- tsy possible tsy mba manana intention zany ho a Madagasikara fa de zao manantena nefa indray andro any a mba mba hiverina amin'ny amin'i Madagasikara soa taloha. Zay fa rahampitso indray arany dia.